Isaorantsika ny tompo mbola mamy tombonandro avelomantsika indray ary afaka iain'ny teniny satria tsy mofy ihany no veloman'ny olona fa ny teny rehetra izay naloko ny vavan'Andriamanitra ary teny izay lazainy dia fanasy fiainana mba hitondra fiainana ho antsika indray teny nomeny androany amin'ity fandarana miomana iaona amin'Andriamanitra ao ity. Raisika avy hatrany a Korintianina faharotoko faefatra andininy voalohany. Korintianina faharotoko faefatra andininy voalohany. Ary amin'izany satria manana izany fanompony izany zahay araka ny nahazoanay famindrapo dia tsy ketraka fa efa nolavinay ny zavatra atako na mahamenatra ka tsy mandeha amin'ny fiendrena na manatsatso ny tenin'Andriamanitra izahay fa mifanehoana ny marina no hideranay tena amin'ny fieritreretan'ny olona rehetra eo mason'Andriamanitra. Fa raha miafina ny filazantsaranay dia miafina amin'izay ho very zany izay no azambain'Andriamanitra izao tontolo izao dia nisainy tsy mino mba tsy hiposahan'ny fahazavan'ny filazantsara ny voninahitry Kristy izay endrika Andriamanitra fa tsy ny tenanay no torianay fa Kristy Jesosy Tompo ary izahay dia mpanomponareo ao amin'i Jesosy. Fa Andriamanitra izay nandidy hoe aoka ny mazava ahazava ao amaizina no nampahazava ny fonay ho amin'ny fahazavan'ny fahalalana ny voninahitr'Andriamanitra eo amin'ny tavan'i Jesosy Kristy. Amen. Zany teny zany a mbola tia nazaraina amintsika indray androany anambarana amintsika fa ny votoatin'izao zavatra toriany izao tsy ny tenanay no ambaranay, tsy izay fivavahana antokom-pivavahana no ambara aminao fa ny toriana aminao dia Jesosy Kristy. Mampahery be le teny ary raha tena hoe angatahako anao orinan'izao fotoana izao a mbola averina amerina amaky an'io Korintianina faharotoko faefatra io. Korintianina faharotoko faefatra io andiny voalohany ka hatramin'ny fahaenina io. Fa ny Tompo nanala tamin'ny fahamaizinana, ny Tompo nanala tamin'ny zavatra zao tontolo izao ary nampafantatra anazy tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Mampahery be ary tena mamporisika be mamaky an'ity teny ity hoe no le famonjena nataon'i Jesosy Kristy, no le fanavotana nataon'i Jesosy Kristy dia mitory azy zay amin'ny hery sy ny fahefana zay nomeny, mitory azy zay manambara anazy izy ilay endrik'Andriamanitra. Ambara aminao fa Jesosy Kristy iny ilay endrik'Andriamanitra zany le voalaza teo hoe tsy izay endrik'Andriamanitra hozy izy hoe mba tsy hiposahan'ny fahazavan'ny filazantsara ny voninahitry Kristy izay endrik'Andriamanitra, Kristy izay endrik'Andriamanitra, Kristy ilay Andriamanitra, Jesosy Kristy ilay Andriamanitra. Ary hitantsika eo koa amin'ny andininy fahaenina hoe ny fahalalana ny voninahitr'Andriamanitra eo amin'ny tavan'i Jesosy Kristy. Ny voninahitr'Andriamanitra zany dia eo amin'ny tavan'i Jesosy Kristy. Jesosy Kristy no mpahalalalana amin'Andriamanitra, Jesosy Kristy no Andriamanitra. Tia nazaraina amintsika mihitsy zany. Jesosy Kristy no Andriamanitra, Andriamanitra velona, Andriamanitra tonga nofo, Andriamanitra namita ny famonjena teo amin'ny hazo fijaliana, nitsangana tamin'ny maty, velona mandrakizay, Jesosy Kristy. Tena tia napetraka amintsika izay. Fa misy maty tsy mametraka an' Jesosy ho Andriamanitra, misy mbola mametraka an' Jesosy ho olombelona, mametraka an' Jesosy ho ambany no Andriamanitra. Kanefa dia mazava tsara eto misy hoe Jesosy Kristy ilay endrik'Andriamanitra, Jesosy Kristy ilay mampiseho ny tavan'Andriamanitra, Andriamanitra hozy izy izay hita eo amin'ny tavan'i Jesosy Kristy. Tia nambara amintsika zany amin'izao anio izao ny azonao fiainana dia Jesosy Kristy irery any. Tamin'ny talohan'izao toriteny izao a nisy an'ilay toriteny lazaina hoe izay itoeran'ny fanahin'ny Tompo itoeran'ny fahafahana ary ny Tompo zany fanahy zany hoe Jesosy Kristy no mitondra anao amin'ny fahafahana. Ary mampahery be le hoe isika ozy izy a raha mamaky anao a Korintianina faharotoko fahatelo andiny fahaenina ambin'ny folo hoe isika kosa ozy izy a dia ovaina isika, ovana ahazo zany endrika zany. Zany hoe ny fiangonan'i Jesosy Kristy dia natao aneo an' Jesosy Kristy. Ovantsika ozy izy ahazo zany endrika zany dia endrika izy io endrika Jesosy Kristy ho amin'ny voninahitra. Tia nambara aminao ry havana malala Jesosy Kristy irery any. Jesosy Kristy irery any toriana aminao. Jesosy Kristy irery any no ambara aminao. Jesosy Kristy irery any no zaraina aminao. Tsy misy anarana hafa ety ambanin'ny masoandro omenany olona azona famonjena afa-tsy eo amin'i Jesosy Kristy. Tsy ketraka izay manambara an' Jesosy Kristy. Izy ilay nanala tao amin'ny maizina ho ao amin'ny mazava lehibe. Izy ilay nanome fanompona vaovao, fanompona araka ny fanahy.
izy ilay nanome ny fanamasina mahatonga milaza hoe aba raha eo zanak'Andriamanitra, ary rehefa zanaka dia mpandova ary mpiray lova amin'i Kristy, tsy ambany niozina, tsy ambany lalàna, fa manana n'ilay fanamasina afaka miteny hoe aba raha eo. Raha ianao ve io Andriamanitra io? Raha manana an Jesosy Kristy ianao, zanak'Andriamanitra, tompo mpanjaka maminao io, ary io Jesosy Kristy io no manome fiainana. Io izy nanala ny maizina ary nanome ny fahazavana. Ambarako aminao fa mitondra fiainana ho anao dia Jesosy Kristy irery ihany. Ambarako aminao fa fanjakan'Andriamanitra io dia fanjakan'ny mazava, fanjakan'ny fifaliana, fanjakan'ny fiadanana, fanjakana mitondra fiainana. Jesosy Kristy zany ambara aminao, Jesosy Kristy zany ambara aminao zany. Ary izy notorianay, tsy ny tenanay notorianay, fa Jesosy Kristy notorianay aminao. Tsara n'io Jesosy io e, lazaiko aminao tsara io Jesosy io, ary tsisy tianao, tsisy tianao ambony lavitra sy tena be tahaka ny fitiavan'io Jesosy io. Sa ianao indraindray tsy mahalala zany, ianao indraindray tsy mahafantatra an'izany, fa izy mahita anao. Izy nanome maimaim-poana ny fidirana amin'ny fanjakan'ny lanitra noho ny fitiavany anao. Eto amin'izao tontolo izao dia tsisy zavatra maimaim-poana eto, amidy vola avokoa, mila fidiana vola avokoa izao rehetra izao, ary ny filazantsara aza dia nataon'ny mpitory maro be ahazoana vola ihany koa, tsy mahazo ny filazantsara raha tsy fisy vola. Fanteneniko aminao, maimaim-poana ny fidirana fanjakan'Andriamanitra ao amin'i Jesosy Kristy. Izao rehetra izao mandisy fanantenananao, ny olombelona mahakivy anao, ny olombelona mandratra ny fonao, ny olombelona mandreraka anao, ny olombelona manketraka anao, ny olombelona mandisy fanantenananao. Na izay verinao fa olona masina sy olona mendrika indrindra, fa nilazaiko anao tsy handisy fanantenananao velively, tsy haketraka anao, tsy hareraka anao, tsy hakivy anao, tsy hampalahelo anao. Jesosy Kristy, Jesosy Kristy. Izy no ame fiainana ho anao, ianao izay ao anatin'ny fahatrotrahana, ianao izay anatin'ny fahamoizam-po, ianao izay very-hevitra, ianao izay diso fanantenana, ianao izay reraka ary malahelo am-po, ary tay ho any amin'ny fahamoizam-po, ho any amin'ny famonotena mihitsy, aza manao an'izany. Fa indro mitrotra ho anao ny tanan Jesosy Kristy, amonjy anao izy, amonjy anao izy, anome fiainana ho anao izy. Reraka ianao tamin'ny antoko-pivavahana, reraka ianao tamin'ny fanaovana adidy amandrarà, reraka ianao tamin'ny fanajana fitsipika sy foto-dalàna, reraka ianao mamonjy fotoam-pivavahana satria vola sy arena ny razaina, rafidrafitra sy fombafomba no atao ary tsy mitondra fiainana ny teny. Fa amin'ity androany ity manatona an Jesosy Kristy, ilay nanala tamin'ny maizina ho any mazava, manatona an Jesosy Kristy, fa izy no amin'ny fitsarana, izy no amin'ny fiadanana, izy no amin'ny famelan-keloka, izy no hitondra anao ho amin'ny fiainam-baovao. Anala ny alahelonao, anala ny tahotrao, anala ny akivinao, anala ny akanosanao, anala ny fahorianao, anala ny fatotra satana eo aminao. Jesosy Kristy zany, izy no anafaka anao. Rehefa raisinao amin'ny finoana izy, rehefa raisinao amin'ny finoana izy, rehefa inonao ny teny tonga nofoka nonona tamintsika ary ny voninahitra ambony indrindra, rehefa ao aminao Jesosy manafaka anao zany. Lazaiko aminao, firifiry ny olona niona tamin'i Jesosy, fa rehefa niona tamin'i Jesosy dia afaka tamin'ny fombafomba mpivavahana, afaka amin'ny lalàna, afaka amin'ny rafidrafitra, afaka amin'ny système, afaka amin'ny fanompoana olona, afaka amin'ny fanompoana olona, afaka amin'ny fianteherana aman'olona, afaka amin'ny fahazaran-dratsy, afaka amin'ny fahotana, afaka amin'ny amin'izay fanemena rehetra rehefa miona amin'i Jesosy Kristy. Fa zany ny filazantsara ny filazantsara tsy resaka ara-tsaina, tsy resaka fahalalan'ny saina, tsy resaka teoria, fa mila hita eny amin'ny fiainantsika isan'andro san'andro hoe velonao amintsika Jesosy, afaka tsika, afaka tsy manota. Zao na voalohany toko fahatelo, izay nateraka Andriamanitra tsy mahay manota, tsy mahay akory ara, satria nahoana ny von'Andriamanitra, ny tenin'Andriamanitra no mitoetra ao aminy, mitoetra ao anatinao ve ny tenin'Andriamanitra. Fa io teny io teny velona sy mahery, ary zay rehetra nandray an'io teny io, ny Jaona toko voalohany andiny faharoa ambin'ny folo dia nomena hery ho tonga zanak'Andriamanitra rehefa milatsaka ao am-ponao io teny io.
fa mahazo ny zanak'olombelona, mahazo ny zanak'Andriamanitra, mahazo ny hoe kristianina converti nanteraka indray hoe fiangonana, io ten'Andriamanitra io tsy milatsaka atao am-po io fa atao tsaina, ary rehefa atao tsaina io dia fahalalana fotsiny, ary ny fahalalana dia mampieboebo, fa ny fanahy no mampandroso, fa mila latsaka ao am-po ny ten'Andriamanitra, fa raha tsy milatsaka ao am-po ny ten'Andriamanitra tsy mitondra fiainana ho anao zany, tsy manova anao zany, tsy manome hery ho anao zany, fa tena mba hilatsaka ao am-ponao ny ten'Andriamanitra ary anova ny fisainanao, anova ny fiteninao, anova ny fijerinao, anova ny fombanao, anova ny fonao, ho tonga olom-baovao ao amin'i Jesosy. Fanjakan'Andriamanitra fanjakana masina, fanjakana madio, fanjakana mendrika, fanjakana tsy miaroaro amin'ny fahalotona, ary ty filazantsara masina, filazantsara madio, filazantsara mendrika, filazantsara manafaka, tsy aroarona amin'ny resaka vola, tsy aroarona amin'ny resaka raha materialy, tsy aroarona amin'ny zavatry ny tany, aza kitikitihana ny filazantsara an'Andriamanitra, ilay filazantsara madio, tsy afangaroaro amin'ny évangile de prospérité, tsy afangaroaro amin'ny resaka psychologie chrétienne, tsy afangaroaro amin'ny resaka pensée positive, tsy afangaroaro amin'ny resaka cure d'âme, fa tsy zany no mahavonjy, tsy zany no hitondra fiainana, tsy amin'ny resaka couverture spirituelle ka hanompo olona, hiatehatra aman'olona, hivavaka aman'olona, ary hanindraindra olona, fa Jesosy Kristy no ambarany ty filazantsara ty, ary Jesosy Kristy no lohany, Jesosy Kristy no tompo, Jesosy Kristy no mpanjaka, satria izy nomena anarana ambony noho ny anarana rehetra, mba ho amin'ny anarany no andolihan'ny lohalika rehetra, na ny an-danitra na ny ety ambony tany, na ny ambany tany, ary any eken'ny lela rehetra, fa Jesosy Kristy no tompo. Izany no ambarako aminao amin'ity androany ity. Jesosy Kristy ireny any, io ilay mazava, ary io ilay mazava io niona tamin'ny Paoly teny amin'ny lalan'ny Damaskosy, ary nampienjera amin'ny Paoly, nampitarapika amin'ny Paoly, navela amin'ny Paoly mahafariseho azy, navela amin'ny Paoly dokotera mpahalalana azy, navela amin'ny Paoly ny fahalalana madio sy fariseho azy, nariny avokoa zany, satria fahazambana ho azy zany, voalo ho azy zany, fa rehefa niona tamin'i Jesosy Kristy tompo izy, nahita mazava nanjelanjelatra, nandre ny feo, nandre ny teny, ary niala ny kirana teo amin'ny masina, nanompoka teo izy ilay nanenjika ny fiangonana, tsy nanenjika ny fiangonana intsony, ary nanambarany Jesosy Kristy tompo, ary hoy izy milaza ny Filipianina any hoe ataoko taimboraka daholo ny zavatra rehetrarehetra noho ny fioarany fahatsarany ny fahalalana ny Jesosy Kristy tompo. Nataony taimboraka ny mahafariseho azy, nataony taimboraka ny mpampianadalana azy, docteur de la loi azy, nataony taimboraka ny jiosy voafora tamin'ny andro fahavalo azy, nataony taimboraka ny mataranaka ny mabenjaminita azy, nataony tsisy antony zany, nataony fatiantoka zany, ary nataony fatiantoka ny zavatra rehetrarehetra noho ny fioarany fahatsarana ny Jesosy, fahalalana ny Jesosy. Ataoko taimboraka ihany koa ny zavatra rehetrarehetra, ataoko fatiantoka ihany koa ny zavatra rehetrarehetra noho ny fahatsarany Jesosy Kristy. Raha mitory an'izao teny izao, tsy filana vola, tsy filana dera, tsy filana voninahitra, tsy filana dokadoka aman'olona, tsy fakana arena na volana aman'olona, fa fon'ny fahatsapana fa tsara Jesosy, nanafaka tamin'ny fombafomba, nanafaka tamin'ny religion, nanafaka tamin'ny nofo, nanafaka tamin'ny rehaka zao fiainana zao, nanafaka tamin'ny fitiavan-tena, nanafaka tamin'ny fahotana, dia manambara amintsika an Jesosy Kristy ihany koa, manafaka io Jesosy io. Ary zava-pona ny zavatra rehetrarehetra, tsy ny teolojia ny mahavonjy anao, tsy ny manananao diplôma ara-baiboly ny mahavonjy anao, tsy ny titre anao mabisopy anao, na paster anao, na mpaminany anao, na apôstôly anao, tsy ny asa ataonao amin'ny mampihira evangelika anao, na madiakona anao no mahavonjy anao, fa ny mahavonjy anao dia anao miona amin'ilay mazava, dia midarapoka mihitsana daholo manofo anao sy ireharehanao, mihitsana daholo ny maha-olombelona anao, mihitsana daholo ny fahotanao. Rehefa miona amin'ny Jesosy Kristy anao, izany ny filazantsara tianay ambara aminao. Jesosy Kristy ilay mazava nanafaka anay tamin'ny maizina, mitondra ho amin'ny fahazavana lehibe,
mila miaona am Jesosy Kristy tsika mba hisy fiovana ny fiainantsika, mba hisy fifoazam-panahy ao amin'ny fiainantsika, ao amin'ny tokantranontsika, ao amin'ny ankohonantsika, ao amin'ny fiangonana izay tsika. Mila miaona amin'io Jesosy Kristy io fa io efa ho avy eny amin'ny raolanitra. Aka fiangonana amin'ny fo, aka fiangonana mandresy fahotana, aka fiangonana tsy tia vola, aka fiangonana tsy tia izao tontolo izao, aka fiangonana tsy miaroaro amin'izao tontolo izao. Io Jesosy Kristy io. Move ianao mpitory filazantsara, ianao paster, monina ao anatinao ve le Jesosy Kristy? Move efa niona tamin'io mazavy io ianao ka niala ny kirana taminao ary ataonao taimboraka ny zavatra rehetrarehetra, ataonao fatiantoka ny zavatra rehetrarehetra noho ny fioarany fahatsarany ny fahalalana ny Jesosy Kristy. Move zany fiainanao, fa raha tsy zany fiainanao dia tsy hitondra fiainana ho an'olona ianao fa fahafatesana, tsy hitondra fanafana ho an'ny olona ianao. Aromona amin'aina ny olona, hiditra any am-piangonana izy marary, voaka ao izy marary, hiditra any am-piangonana izy misotro toaka, mivoaka ao izy misotro toaka, hiditra any am-piangonana izy mifoka sigara, mivoaka ao izy mbola mpifoka sigara, hiditra any am-piangonana izy mampirafy, mivoaka ao izy mbola mpampirafy, hiditra any am-piangonana izy mpiloka, mpimamo, mpiteny ratsy, mpangalatra, mpanao risirisy, mpanao kolikoly, mivoaka ao izy mbola izay ny toetrany. Satria raha ny mpanompon'Andriamanitra raha mitory filazantsara no tsy niaona tamin'i Jesosy Kristy, ilay fahazavana mampidarabika ny nofo, mampidarabika ny fahotana, dia tsy hitondra fiainana ho an'ny olona zany. Ary ny olona ihany koa raha tsy miaona amin'ny Jesosy Kristy, na anao fomba maro isan-karazany, anao madidy maro isan-karazany, andeha amina trano fivavahana maro isan-karazany, raha tsy tafahoana amin'ilay mazava nampidarabika ny Paoly, tsy hanana fiainana ianao, tsy hanova ny fitondrantenanao zany, tsy horikoriko fahotana ianao, tsy horikoriko an'izao tontolo izao ianao, tsy horikoriko ny nofo ianao raha tsy tafahoana amin'ny Jesosy Kristy. Fa amin'ity androany ity ambarako aminao Jesosy Kristy irery ihany. Io tsy safidy io. Ny yoga tsy hamonjy ianao, ny art martiaux tsy hamonjy ianao, ny resaka boudisme tsy hamonjy ianao, ny resaka silamo tsy mamonjy ianao. Tsy misy famonjena afa-tsy Jesosy Kristy. Sahago ny milaza an'izany. Jesosy Kristy irery ihany. Tsy resaka tokom-pivavahana no mamonjy ianao fa fiaonanao amin'ny Jesosy Kristy. Daniel zany rehefa niaona tamin'ilay fahazavana lehibe zany, atsatra ny vatako izy, nalemy aho izy, maivana ary nidarabika mihitsy ahako niaona tamin'ilay fahazavana lehibe. Jaona apôstôly any amin'ny apokalipsy rehefa niaona tamin'i Jesosy Kristy, nalemy zany ary tena nidarabika tamin'ny tany zany, maty ny momba azy. Ianao mpanompon'Andriamanitra ihany koa, aoka tena ataovy etaetanao ny iona amin'ilay fahazavana Jesosy Kristy. Ianao kristianina, ianao zanak'Andriamanitra, ianao mpitory filazantsara, ianao milasa fampino, converti, ataovy tena tafahoana amin'ny Jesosy Kristy ianao mba hidarabika ny mombanao, ka tsisy ho hita tsony afa-tsy Jesosy Kristy. Zay mahatonga Paoly miteny hoe tsy ny tenanay ny torianay fa Jesosy Kristy no ambaranay, lazainay amin'ny olona. Io ilay nanafaka anay tamin'ny maizina ho amin'ny mazava. Izany koa no ambara ry havana malala hitondra fiainana ho an'ny olona. Fa zao tsisy fiainana satria tsy niaona tamin'i Jesosy. Fa mila miaona amin'ny Jesosy, lay mazava lehibe manafaka anao, manafaka anao. Fa tsy mamonjy ianao zao rehetra zao, tsy mamonjy ianao zao rehetra zao, tsy mamonjy ianao zao rehetra zao, fa ny mamonjy ianao dia Jesosy Kristy irery ihany. Tsisy famonjena afa-tsy ao amin'ny Jesosy Kristy. Tiako ambara aminao zany. Ianao zay efa ao amin'ny Jesosy, miorina tsara ao amin'ny Jesosy, tsy miaroaro amin'ny fahotana, tsy miaroaro amin'izao tontolo izao, tsy miraitsokombakomba amin'ilay ratsy, ny toetra tsara, tomoera tsara hatramin'ny farany. Fa zay momba anao dia lehibe noho ny amin'izao tontolo izao. Maro ny anentsika anao, maro ny anaratsy anao, maro ny anakivy anao, maro ny teny ratsy anao. Fa hoy ny tompo hoe sambatra ianao raha enjehana noho ny fahamarinana, fa hanao ny fanjakan'ny lanitra. Sambatra ianao raha tenenana sy asiana teny ratsy rehetra hamelezana anao, fa zany ihany natao mpaminany taloha. Fa raha sy mifalia ianao, fa lehibe ny valim-potianao any an-danitra. Fa raha Jesosy ary nitenenana hoe Belzebub, ianao mo iza no inona no hitenenana anao, fa mahereza raha lasaina bavy zay mitoetra sy mitory an'izao fahamarinana izao. Fa tsy zay rery no manambara an'izao, fa misy raha lasaina bavy maro any ary te hampahery anareo ihany koa zay. Fa manoatra noho ny mparesitsika ao amin'ny Jesosy Tompo, ary tsisy asaraka antsika fitiavan'i Jesosy Kristy na inona na inona. Fa loza raha doka-tokafan'ny olona, loza raha indraindray ny olona, loza raha hitenenan'ny olona teny tsara mahafinaritra, fa zany koa no natao tampaminany sandoka rehetra. Misaotra ny Jesosy Tompo any amin'izany teny zany, ary tena manan-teny mino aho fa nafaka olona maro zany teny zany, ary atonga ny Jesosy ho deraina, ho ankalazaina, indraindraina, homena voninahitra
ary tena ho tia azy ianao, ho tia an' Jesosy ianao, ho tia an' Jesosy ianao, ho babon' Jesosy ianao, ary tena babon' Jesosy ianao, ary tena tsy andronao ny ampiakarana anao rehefa ho avy any amin'ny ranolanitra Jesosy, ary hitory sy hanambara azy hatrany ianao fa tsara io Jesosy io, izy ny tsara indrindra ho azy amin'ny voninahitra. Amen.